Evanetana ho anao tato anatin'ny fampalalam-baovao antsika hatrany moa ny mahakasika ny fanambarana izay voaray avy amin'ny banky fobian'ny Madagasikara. Amin'ity androany ity ary dia averina aminao indray izany fanambarana avy amin'ny banky fobian'ny Madagasikara izany. Misy olona na andehan'olona mividy vola rovitra na maloto na misy simba amin'ny atsasabidiny ka manakalo izany any amin'ny banky fohibe amin'ny sandany tena izy mba azahoana tombony avo roeny. Eo alohany izany tranganjavatra izany ny banky fohibe ny Madagasikara dia mampandeha ny be siny maro fa ny fanakalozana ireny vola taratasy efa rovitra na maloto na ihany koa misy fahasimbana ireny. Raha mbola eo ireo marika na fanondrona amantarana azy dia eny amin'ny banky fohibe irery ihany sy ireo masovo ary ireo solotena ny manerana ny nosy no anakalozana izany. Mariana manokana entona fa izany fanakalozana izany amin'ny vola taratasy vaovao na madio ary mitovy sanda amin'ilay vola rovitra na maloto na efa misy fahasimbana dia atao maimaim-poana avokoa. Raha toa ka tsy feny na manalasala ny famantarana ireny vola rovitra na simba na maloto ireny dia ny banky fohibe irery ihany no any mahazo manapaka raha toa ka azo atakalo na tsy ireny vola ireny. Manentana hatrany ny tsirairay ny banky fohibe mba hitandrina sy tsy ho voafitaka ireo olona pisoloky ary hikady sy hanaja tsara ny vola eny ampelatanana. Izay fanambarana izay moa dia avy amin'ny banky fohibe ny Madagasikara. Otoizantsika ny vaovaoantsika efa niditra ihantsika eo amin'ny sehatry ny toekarena ka eo amin'izay sehatry ny toekarena izay hatrany no anoizantsika ny vaovaoantsika. Fanohitra entina nanana toekarena matanjaka ny asa vaventy. Anireo asa sy ireo andraikitra efa niantsoroany ny fikambanana ny enjenera ny asa vaventy malagasy ny birao vaovao ny fiavamaha. Totosany maraina teo tokoa moa ny famindra-pahefana teo amin'ny filoha teo aloha sy ny filoha vaovao ho amin'n'ity fikambanana ity. Manantena ny filoha vaovao ny fiavamaha fa hivoatra ny sehatry ny asa vaventy sy ny taotrano tsy ho ela. Tsy ravoravitanana ny enjeniera raha novoalazana fa andray andraikitra mba hanarenana ny fodidrafitrasa izay maro no simba amin'izao fotoana izao raha tsy laza afa-tsy ny lalana ohatra. Tsy de mielefy ny enjeniera savaventy fa matanjaka izy fa ny olana amiseho moa dia raha ntsika mahita ny krizy ny fandimby teto amin'ny firenena nanomboka tamin'ny taona 2070 de misy fiatraikany ireny zany eo amin'ny fahaverezana sy fahasimban'ny lalana ka manamino sy manateny zay fefa ivoatra atoato zany ny sehatry ny asa vaventy sy ny taotrano. Eo amin'ny tokony ho azotsapahitanana zany eo amin'ny fampandrosoana ary ekonomika sy sosialy ny firenena malagasy ary andray andraikitra lehibe amin'izany ny enjeniera ny asa vaventy izay mpikambana ao amin'ny fiavamaha. Ny manome fotoana aloha dia tsy afaka ny miteny hoe aritratra amin'ny lovina ny fanarenany fa tsy maintsy miezaka mafytsika mba ho tafarina ny fotodrafitrasa eto amintsika fa tsy ravoravitanana akory ny enjeniera manoloana ny fahasimbana ankehitriny. Ny fahasimbana aloha dia misy lafiny maro mety mahasimba azy fa tsy hiteny hoe eo amin'ny enjeniera. Ny enjeniera dia manome ny teknika zay manara-penitra ihany hoe tia ny tokony hanaovana azy fa mety eo amin'ny lafiny fanatanterahana na ny entreprise na mety eo amin'ny tsy fampian'ny vola noho ny fahanteran'ilay lalana dia tsy maintsy hoe conditionnel'le budget foana zany le intervention atao. Voalaza fa raha ny fahasimban'ny lalana eto Antananarivo dia noho ny fahanteran'ny lalana izay efa tany amin'ny taona 70 tany no antony. Tsy mitatra ny lalana raha oharina amin'ny fitombon'ny mponina. Tokony izy ny politika anaovana lalana vaovao. Ny politika dia miainga amin'ny politika ny filohan'ny repoblika, ny politika ny governemanta ary ny politika sektoriel eo anivon'ny ministera isatsokajiny. Ny andraikitry ny fiavamaha dia manampy amin'ny fanatanterahana izay politika izay. Nosoritan'ny filohany fa tokony ho velarina ny tanàna ary ampiarina ny lalana eo amin'ny fifamovozana ary amboarina ihany koa ny lalana vaovao mifandraika amin'izay tanàna vaovao izay. Amin'ny vondrona ny enjeniera ny fiavamaha, misa 100 ireo mpikambana amin'izao fotoana izao, fampivondronana izay entina mpandrosoana ny taotrano sy ny asa vaventy, andiniana teknika ilain'ny firenena malagasy amin'ny fanamboarana fodidrafitrasa. Ankoatra ny famindra-pahefana teo amin'ny filoha-pitarika ny fikambanana izay notanterahana androany teto amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Le Louvre Antaninarenina dia nisy ihany koa ny fifanakalozan-kevitra hanampiana ny birao vaovao an'ny fikambanana.